fa efa manompoka mahazo vahana eto amintsika ihany koa ny taranja Muay Thai izay tsy dia mifanalavitra loatra amin'ny kickboxing izy ity kanefa dia efa akafizin'ny malagasy ihany koa ny siary sy ny fanazarantena ny arahan'izy ireo ny omaly maraina izany fantatra fa isy ny fananana amin'izy ity amin'ny faraky amby roapolo ny volana May ho avy izao. Efa manompoka mahazo vahana eto amintsika ihany koa amin'izao fotoana izao ny taranja Muay Thai. Efa maro ny mpanao ady malagasy no miangaly azy ity. Ankehitriny dia délégation manokana no nomeny ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena hitantana sy anaparitaka ity taranja ity. Voilà, soit ity moto malagasy ity. Venez bandez hop, mat, sort, moto ity hop. Ini zomander kru, mat, ken, sokyo, wrestling youth. Bander, mat, sok. Araka ny zavatra misy moa zany amin'ny Muay Thai eto Madagasikara dia dérogation spéciale nefa azo tany amin'ny ministère tamin'ny 9 décembre 2009 à 2011 dia io zavatra io zany mission anatin'le zany anaparitaka an'le Muay Thai eran'ny Madagasikara. Zay aloha zany le hoe vulgarisation anatin'ny article ao anatin'le décision nomeny ministère. Amin'izao fotoana zao efa maromaro ihany ny club eto Antananarivo efa mafy efa afaka anajoroana ligue. Ny any Fianarantsoa efa anaky roa zany ny any fa miandry formation fotsiny ny sasany hidina makaty amin'ny herinandro dia amin'izay fotoana izay izy maka ny certificat. Izao na zavatra natao amin'izao fotoana izao zany dia efa nanao formation zay tao anatin'ny resaka réunion zany dia niresaka tamin'ny maître Mamra Benaiv zay dia nanome fotoana anay izy nafahanay karakara formation instructeur zany instructeur dia be dia be nefa nanao an'le izy dia rehefa mandeha zany ny fotoana amin'le asa ataonay dia tsy maintsy hijory ihany ny ligue any Fianarantsoa. Eo ihany koa ny ligue any Toamasina izay taritiny Mamy Rabenaiv crew Mamy Rabenaiv. Omaly maraina ary dia nisy ny fanazarantena ny raisan'ny rehetra izay niarahan'ireo mpikatroka tamin'ilay manam-pahaizana malagasy iray amin'ny ity taranja ity izay nitondra ny traikevany ho an'ny mpikatroka. Amin'ny faraky amby roapolo ny volana May izao dia isy ny fananana izay ho tanterahan'izy ireo eto Antananarivo izay andraisan'ireo kleba enina anjara efa tafatsangana eo amin'ity Muay Thai ity.